Voalasan'ny boky Isaia apaminany amin'ny toko faraika amby folo teo no hoe amin'izany andro zany hisy rasanaipoitra amin'ny fototry Zeshe ary hisy solofo haniry avy amin'ny fotony. Dia milaza fanantenana zavatra mahafinaritra ny tohiny rehefa avy eo. Milaza ny mpanjaka izay taranaka Davida fa mpanjaka tsy mitovy amin'ireo mpanjaka rehetra ny fandimby fa mpanjaka vaovao mitondra fiadanana. Ary mandritra ny fiavian'ny tompo dia izay fanantenana fiadanana izay ho iraintsika amin'ny hoe misy zaza teraka ao antsika, zazalahy menantsika, ny fanjakana hapetrany eo antsorony, mpanjaka ny fiadanana, andriany fiadanana sy ny sisa. Izay zany Kristy no ambaran'izany. Fa aleo aloha mba ho hazavana kely ihany ny tontolo manodidina io hafatry ny mpaminany io. Tamin'ny fotoana nitorian'i Isaia dia any pahababoana ny vahoak'Israely, na hoe raha ohatra hoe ny amin'ny toko faraika amby folo tia le tapany voalohany amin'ny Isaia, atombotra dia atombotra ny fotoana hahababo an'izy ireo, zany hoe fa fotoana anaovan'Andriamanitra azy ireo fampitandremana na avertissement io hoe anareo dia ho voasazy ary ho rava ty fanjakana irerehanareo sy mampibebaka anareo ankehitriny ity. Kanefa Andriamanitra ndray mbola hanome mpanjaka anareo fa sy mpanjaka araka ny eritreretanareo azy hoe havanahy zodany anadany ireny nohatra izao le firazanana, fa mpanjaka ny fiadanana, mpanjaka ara-panahy. Dia inona moa ny dikan'izay dia mitovy amin'ny fiainana andavanandro. Anisan'ny tia mianatra le mandray ohatra andavanandro rehefa misy hazo ngeda, kininina ngeda dia ngeda, ohatra ery sara rivotra ery dia nikapaina, inona sisa eo? Vody hazo na vody-gioga. Rehefa vody-gioga ny sisa dia osy ny olona hoe nofinofy re le hazo mizoalazoala azo anaovana alikaloka fa goga ho an'ny mpamaky kitay na ho an'ny mpanao savon satria ny ainy amin'ny fianatra any moa amin'izao dia mangaty fakakazo. Zava-misy io safaina. Izay zany sisa, ohatrany hoe tsisy fanantenana fa maina tanteraka, zany hoe zay zavatra nafinaritra rehetra efa ataontsika hoe miongana, fongana, rava tanteraka matoa vody-gioga sisa. Fa Andriamanitra nefa miteny hoe aza matahotra, fa na dia ataontsika hoe fa maina aza ifaringana dia mbola misy fanantenana solofo isemika. Anareo izay mipetraka ety agnaty ville ety zao dia tsy mahalala hoe solofo-kazo zany. Eto hoe solofo-kazo zany dia io le vody-gioga efa tena hiverina ho maina. Dia rehefa avy eo nefa misy ravina maitso kely maniry, fa rehefa avy eo iny solofo misimika iny sady mandrobona faniry vetivety dia lava. Reny hazo teo aloha le kininina vavy mibilabila fianihany boay kely mpangala azy ireo rainy dia ilay solofo indray reto sady mahitsy ny tsara, azo anaovana fanaka, azo anaovana trano tsara kokoa ilay solofo. Ohatr'izay le sary tena ampiasain'ny mpaminany miresaka ny havian'i Kristy. Ireo vahoak'Israely ireo talohany nahatongavan'i Kristy dia nionona tamin'ny zavatra ara-nofo izay tsy nahasambatra azy velively, fa rehefa tonga kosa ity andrian'ny fiadanana izay lazaina amin'ny sary teny hoe solofony Jesy ity, fianakaviana madinika, fianakaviana sy dia manahoana loatra kanefa misandratra izy dia izay solofo izay lasa alokaloka ho an'ny firenena rehetra. Izay zany sary teny. Ny any izako azy indray dia izao aloha hoe miverimberina amin'ny soratra masina ny hoe tamin'izany andro zany sy ny hoe amin'izany andro zany. Dia atsika hatramin'izay efa ela ty fiaviana ty ane ao zany ohatra ataoko hoe mananomboka vorosaina zany efa mba ataoko hoe any amin'ny ataoko hoe telopolo taona maherikely agny ny vavahana dia maheno an'io sa amin'izany andro zany, amin'izany andro zany dia ohatr'izao dia samy mangeta hita hoe vina reno atanterahany zany dia mamaliza ny teny hoe ahoana marina mopera ty amin'izany andro zany, amin'izany andro zany ty fa mampilendalenda dia tena sanatria ny vava ve malaza tahinanana izy ty sa fa mpagnataniana pokaty toy ny mpanao propagandy amin'izany andro zany dia ohatran'izao sotrao mahafinaritra manko izy teo hoe inona moa zavatra mahafinaritra hoe sa hifankatahotra koa zany ny olombelona satria mitovy amin'ny zanak'ondry sy liona ny olona faran'izay maseka sy faran'izay tsotra dia afaka miara-miaina. Izay zany le fahasambarana rehefa tonga io Kristy io dia vina ny atanterahany zany. Sagnareo dia miaino fotsiny fa samba metra-panontaniana hoe tena masiro re zany tanteraka. Zany hoe na dia agnaty lavaka biby lava zany misy ny tagnanao tsy apikekeriny biby agnao. Ny liona sy zanak'ondry zany tena bisika sy pétrole tena mifanohitra. Tsika zao na miaina dia hitasika tsara fa na dia ao anatin'ny fianakavianany misy fifandonany ao na dia misy havanao aza dia mba famangety ambositra mifanondromolotra na ny hanina ifanolorana ifandasana indray ny mahalany hanina ohatra misy an'izany zany hoe tsy miady fa nikobay akelitra
kanefa lay fampanantenan'andriamanitra ao amin'ny fanjakan'ny mesia na hoe ny fanjakan'ilay olona voaositr'andriamanitra dia tena hoe miverina le fahasambarana tany paradisa voaloha taony tsy mifankatahotra hoe misy alika mivovo ho ny agna mandalo tsy misy zany fa milamina io ary no tanteraka amin'izany andro zany sarika nysaitsika hoe azavaina ny dikany hoe amin'izany andro zany satria sao dia efa mba tonga le tamin'izany andro zany fa tsika no tsanaharaka kody na isika no hatramin'izay dia matoro-mihevitra fotsiny sa mahalala dia ho azavaiko le amin'izany andro zany amin'izany andro zany miverimberina be ao amin'ny testamenta taloha amin'izany andro zany vaky teny tamin'lahy amin'izany andro zany tendrombohitry ny tompo dia hanerinerina tapoka voana hirotra makany ny firenena ary avy eo Siona no ipohan'ny teniny sy ny lalàny amin'izany andro zany reo ny azo fanondronana kiboraigna lasa famboarana hena zany hoe zavatra mahasoa ndray zany le amin'izany andro zany izao no isay any aparany any hoe pitsarany Kristy ny olona rehetra sisa le hoe amin'izany andro zany dia zao io ty zany tsy mba mitovy amin'ny reny le secte milaza de laza secte fa tsy mba mambomboatra fiteny loatra satria ny antony dia zao mampianatra diso ndray amin'ny taonareo rivo farandro hoe amin'izao ny farandro hoe amin'izao ny farandro hoe dia ho azavaiko mazava tsara izy androany ohatra vitsivitsy ihany roa no raisitra ao amin'ny Hébreo toko voalohany andiny voalohany manazavany io hoe amin'izany andro zany io hoe fa iny tamin'ny fomba samihafa dia tamin'ny fa iny dia tamin'ny fomba samihafa no ny tenenan'Andriamanitra tamin'ny razantsika fa amin'izao andro farany izao dia amin'ny alalan'ny zanany no iresahan'Andriamanitra amintsika amin'izao andro farany izao zany nanoratana ny tarataso any Hébreo zany tamin'ny taonjato voalohany hitanao antsika nefa nisy taonjato roapolo tafaran'izay nefa izay no manomboka ny andro farany fa tsy oetriretina ho aviana re zay ho voapiso na afaka piso farany zao 2020 fa efa nanomboka tamin'ny fahatongavan'i Kristy teto an-tany izay no hoe amin'izany andro zany sy hoe farany andro farany dernier temps filazan'ny soratra masina ao amin'izao andro farany zao dia amin'ny alalan'ny zana zany hoe manomboka hatreo amin'ny nahatongavan'i Kristy dia andro farany zay ny heviny ho azavaika aveo dia ao amin'ny Galata toko faefatra andininy faefatra ihany koa masinda Paoly miresaka ny hoe no nitapitra ny fetrandro dia ny rain'Andriamanitra ny zanany hateraky ny vehivavy teraka teo ambanin'ny lalàna mba hamonjy an'izay rehetra eo ambanin'ny lalàna hoe rehefa tapitra ny fetrandro ny rain'Andriamanitra ny zanany hitanao tamin'ny anjelin'Andriamanitra ataontsika amin'ny angelisy hoe ny anjelin'Andriamanitra nylaza tamin'ny matapitra ny fetrandro miditra ny farany amin'izay zany zao zay zany ny hevy ka zao no tian'izay tenena dia hoe amin'ny fitantanan'Andriamanitra ny famonjena dia Andriamanitra efa nanao fomba fa ireny fomba reny mety hoe mbola provisoire zany hoe antsely tsy akamehana taloha satria mbola olona no irahy ny mpaminany no itenenany amin'ny alalan'ny tantara izy ohatran'ny ray aman-dreny sy dadabe manome ohatra ho an'ny zafikely no nitenenany dia tsy mazava amin'ny kilonga fa kilonga amin'izao zafady fomba fiteny fa zanak'Andriamanitra tsika kilonga aby tsika ny kilonga amin'izao mila zavatra mazava sy hita maso tosin'Andriamanitra hoe farany sa manana balaka ohatran'ity koa fa vato tokany ity sisa ohatran'ny anao manao jeu zany dia na manao bolina dia igny vato farany anao tery farany zay ny hevitrany hoe farandro ka noho izany hatramin'ny andron'ny Kristy makaty tsy misy fomba hitin'Andriamanitra mamonjy antsika hafa sy ny evanjely inona hoe tsy misy fomba hafa hamonjen'Andriamanitra antsika ankoatran'ny evanjely ka noho izany raha hitsy zany ny resaka dia hoe ireo zavatra hoe lazainy izay empaminany reto hoe ohatra zao hoe ny ombivavy sy ny orsa hiaraka amina tanimbilona anankiray ny pantera sy ny liona hinam-bilona ndray fa tsy hoe lasa carnivore hinana hena koa fa miovatra amin'ny régime alimentaire ny biby etretany zany hoe ny liona zany mihinana nofon-javatra fa miraokahitra indray fiovana lehibe fiadanana ny hevitra riavana amin'izany andro zany zany hoe rehefa tonga i Kristy tenin'Andriamanitra teny tonga nofo miara-monina amintsika ary io teniny io dia amintsika mandrakariva vao nihaino azy antsika teo ao anatin'le amin'izany andro zany sao satria tonga i Kristy heno isika izy ary mizany eto amintsika mandrakariva tanteraka reo hoe ny olombelona mifankatia indray sy milamina rehefa samy manaiky hovain'ny evanjely ny fosika satria nolazainy tenin'Andriamanitra teo hoe amin'ny vavany ozy izy no ifehezany lazainy teo zany zay le hoe amin'ny fofonainy vavany izy kapoka ny tany amin'ny tsorakazo ny vavany izy rehefa maditra anao dia tirainy io tenin'Andriamanitra io tirainy ohatran'ny tifiriny amin'ny basy
zay le fanjakan'ny Kristy maditra anao na manoto ianao dia ny tenin'Andriamanitra mandrasana anao mikapa anao mitifitra anao mampibebaka anao zay ohatr'izay le heviny ka ity fiavian'ny tompo ity zany riavana sy andry zazakely ny table voin ary amin'ny hoe tranonompo fa io tenin'Andriamanitra io le faratenin'Andriamanitra amintsika ankehitriny zay le fiavian'ny tompo dia atao fotonga androany ary Jesosy miteny hoe isaky ny mihaino tenin'Andriamanitra dia na tsy miteny aza ny mopera na ny pastera ho an'izay mpiaino amin'ny radio any na tsy miteny azy hoe tanteraka amin'ny sofinareo androany zany teny zany dia isaky ny avy mihaino tenin'Andriamanitra avy mamontsy lamesa dia atao hoe tanteraka eo amin'ny fiainako androany izany teny zany manova ny fonao raha ohatra ianao manana fona toesaina pantera toesaina orsa toesaina sanatrian'ny vava azy ohatra hoe ako zany toesaina nalika mivovo magnaikitra romotra dia miova zanak'ondry sy ny sisa arsika ve izay ny hevitry ny fiavian'ny tompo zay ka zao ary ozy Jesosy amin'ny evanjely be dia be ny olona mamaky an'io tenin'Andriamanitra io ary fakapanahy ho an'ny mpandalina na ho anay dia ny zavatra jerevanao dia hoe aiza daholo le misy référence mamely ny katolika aiza daholo le tsy ato amin'ny baiboly zany masina izany besainy ianao sy endry fa hitanao secret le tena antony tenin'Andriamanitra fa ho an'olona tsotra dia hoe nitanjon'Andriamanitra dia hoe feheziny lay andrian'ny fiadanana dia hoe io tenin'Andriamanitra io miterenao miavonavona loatra mietreha naotray dia ambany loatra misy andrata izay le fahatsoran'ny tenin'Andriamanitra l'évangile le simple tsotra kely ny evanjely zay fiadanana zay no mahavaovao mahafaly azy na fenin'Andriamanitra mibesaina sy ny hendry io zany hoe nen'olona zavatra hafa ny tadiavina amin'ny tenin'Andriamanitra dia ny hanao zay tsy hihinananao kisoa ny tadiavina ao besaina hendry marina zao voviana vao nandainga taminareo indrindra resaka tenin'Andriamanitra asavana andainga na fenin'Andriamanitra dia ho antsika zany zao lasa besaina sika rehefa malifaliana ny saina fotsiny na te hafantatra ho ohatra maro anaka masiny mareny amin'ny soratra masinao dia zay ro tadiavinao besaina ianao sy endry miafina aminao ny secret miafina aminao ny fahasambarana fiteninariny resaka io fiavian'ny tompo io dia tsy zavatra hafa akory fa zay hoe ho te ho tonga hanaovan'ny fiainanao Andriamanitra ka ianao zay efa zanak'ondry hijanonao zanak'ondry fa izay masiaka sy lian-dra izay ny olona ny eto amin'izao tontolo izao ka ho an'ny tsirairay zany ny fotoanan'Andriamanitra io satria ny fotoanan'Andriamanitra sy ilay antsoina hoe chronos ilay isana famantaranandro fa ny fotoanan'Andriamanitra zany dia fotoana anankiray atao hoe kairos fotoana tsara moment opportun zay ny fiteny azy le hoe kairos rehefa tonga aminao le kairos tena hoe fotoana mety amin'Andriamanitra henonao hoe mientana ny fonao io miova ianao dia ny andro efeso azy hoe tonga agnamiko le fotoana hoe amin'izany andro zany le kairos rehefa ozy ianao hoe ohatra amin'izay ny tenin'Andriamanitra fa sy nanova ahy velively fa arakaraka ny vavahako no mahatonga ahy ohatra ny zanaky ny gehenafo ny efatra hiaina ratsy saina ratsy fanahy mpanimba olona sy ny sisa fa androany mety ho tonga aminao le fotoanan'Andriamanitra hoe any amin'izany andro zany dia misaora azy dia zay le kairos sy mitovy ny fotoana hibebahantsika satria raha jerena amin'ny chronos misy efa nibebaka 10 taona lasa chronos izy famantaranandro sy calendrier tsy mitovy iny seny ny fotoanan'Andriamanitra fa le kairos moment favorable dia any tsirairay io misy omaly izy ny voatohina ny tenin'Andriamanitra misy androany mety misy ho an'ny rapitso fa rehefa tonga ao aminao kosa le kairos dia tehirizo tsara aza verina intsony fa izay ny fiavian'ny tompo tonga aminao ny tenin'Andriamanitra ary sy te hiala aminao hoy Jesosy amin'ny evanjely masindaty zany hoe raha misy ty ahy dia hitandrina ny tenitro izy ka ho tiany raiko ary hakao aminy izahay ary honina ao aminy rehefa moninao aminao Andriamanitra zay bangabanga rehetra ao aminao tonga erany tonga pleine zany hoe tiav'Andriamanitra dia ho tiany ianao honiny ao aminao izy rehefa miara-moniny amin'ny staff jereny fotsiny zany manahirana anao na retina ara-panahy na ara-bata na ninina karazana problème fa fenohin'Andriamanitra ka inona zany tandremo ny tenin'Andriamanitra zany hoe ampiaro dia tian'Andriamanitra ianao sady zay koa ny pirofo ny fitiavana an'Andriamanitra tiany ianao moninao aminao izy samy salama andreny sy ny zaza